Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma dimy desambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy enina desambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Samia malina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombahomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka amin'ny faran'ny fe-potoana. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona indraindray ny maraina. Avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja raitra amin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolanaro. Halonorana malefaka indraindray. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoho. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo manomboka ny takariva. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny telo metatra noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankapoho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny atoandro. Hadin'ny mpanonja hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, raitra amin'ny 1,5 metatra. Hahatratra roa metatra indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Mety hisy oran-tandrifindrahona ny maraina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.